Miarahaba tompoko lahy, miarahaba tompoko vavy. Faly tafia raika aminao a to anatin'ny fandarana ankariary amin'ity alin'ny sabotsy fa 25 ny volana novambra 23 sy roa arivo ity. Miala kely ny plateau mazatra tsika mampiatrano antsika amin'ity alina ity ny prime ministre teo aloha no sady filoha nasionaly ny antoko politika monument andriamatoa monja roindefo. Faly tafia raika aminao tompoko a ary makasitraka makatelona amin'ny fampiatranoana ny fandarana ankariary androany. Misaotra ny fandarana ankariary nanasana ihany koa hitafatafa amin'izao arivariva zao ary miarahaba ny teknisianina rehetra zay miara-mifarimbona amin'ny fanatontosana azy, miarahaba ihany koa ny vahoaka malagasy na ny eto an-toerana ny any ivelany zay manaraka an'izao fandaharana izao. Atao anatin'ny fandaharana dia iresaka makasika ny fiainam-pirenentsika indrindra ny fifidianana satria araka ny hitantsika tao anatin'ny fampahalalam-baovao teo a dia navoaka ny teo anivon'ny vaomierama leo tena misahana fifidianana ny seni androany a ny vokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo iny. Ho jerentsika ihany koa ireo raharaha izay mafana moa izany a ny seho tatoato a atao anatin'ny fandaharana ary dia efa manasanao anaraka hatramin'ny farany a ny ankariary amin'ity alina ity ary manantena ihany koa ny andriamatoa prime ministre tena hoe amoaka ampiariary a ny hevitry ny monument atao anatin'ny fandaharana amin'ity alina ity. Eny tompoko. Ny antoko monument anisany hoe antoko tranainy satria ny alohan'ny fahaleovantena tany amin'ny 8/57 no ny forona nanana traika efa betsaka teo amin'ny lafin'ny politika. Iny ny vokam-pifidianana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena izay notanterahana tamin'ny alakamisy 25/23 tarika voalohany a ao anatin'ilay vokatra ny filoham-pirenena teo alohany kandida larana fahatelo a Andry Rajoelina izay nahazo ny antsasa-manila ny vatomanan-kery mihoatra moa izany ary dia manahoana ny fahitany ny antoko monument izay vokam-pifidianana izay tompoko. Misaotra anao nametraka an'izay fanontaniana izay a. Makasika ny fifidianana moa na ny vokatry ny fifidianana ny hevitray dia efa mazava hatrany amin'ny voalohany. Raha ohatra ianao nanankina hatrany amin'ny voalohany ny tsy fetezan-javatra maro samihafa teto amin'ny firenena dia heveriko hoe ny fiandrasana valim-pifidianana na ny famoham-bokatra dia tsy zava-dehibe intsony a satria tsy misy ataontsika hoe surprise ny ao anatiny satria dia efa iaraha mahalala fa hoe tsy nandeha amin'ny laoniny a ny fikirakirana an'ity fifidianana indray mandeha ity teto amintsika. Raha tsy ilaza fotsiny ohatra hoe ny tapahavitria ny olona ny fidy a dia hita hoe raha ny hitamaso asa angambany tsy mitovy ny hitamaso sy ny voasoratra mety samihafa fa raha ny hitany olona maso na ny mpanaramaso iraisam-pirenena zany na ny vahoaka malagasy ihany koa zany a dia mahatsapa fa hoe tsy nisy fahavitrihana nakany amin'izany toeram-pifidianana izany a ny vahoaka malagasy satria voalohany aloha zany a nananteny izy a fa hoe fifidianana araky ny fangatahany rehetra zany sy ny fitakiany rehetra ny tokony ho atao eto amin'ny firenena kanefa moa zany a dia io izy io zany ka ho an'ny tenako moa zany a sy ny antoko monument dia efa nampahalala fa hoe tany am-boalohany a tsy mandeha araky ny tokony ho izy ny zava-drehetra ary ny zava-dehibe koa moa zany hitatsika fa matoa nge manao fifidianana e matoa manao fifidianana dia anovan'le fiainam-bahoaka na manova amin'ny fanatsarana zany an'izany fiainam-bahoaka zany na eo amin'ny lafin'ny filaminana zany a na eo amin'ny lafin'ny fandriam-pahalemana zany na eo amin'ny lafin'ny maro samihafa amin'ny fiainam-bahoaka amin'ny ankapobeny. Kanefa moa asa tsy misy vinam-piarahamonina matotra ny fantohan'ny vahoaka zany a ankoatra ny zavatra efa hita hatramin'izay
sy izay efa niainana hatramin'izay no mitranga ka amiko izany misy zava-baovao tokoa ve ateraky ny famoahana ny vokam-pifidianana dia amiko izany monjary indefo aloha sy ny antoko monima tsy dia tena nahataitra fa ny fibanjinana hoe ahoana ny anarenana nyity fireneny itya izay no mahamaika satria ny efa hitantsika zany a fa tsy isy inona moa filazany zany valeur ajoutée na hoe tombony manokana amin'ny ataontsika hoe ny fiatsarany fandehanan-draharaha zany a ny fisin'ny vokam-pifidianana ary efa fantatra fa zay tiana ho avoaka no avoaka ary arahantsika mahita fa na ny ACCR dia lasa mpanisa vato amin'izao fotoana izao ka manahirana ny fandiniana ny zavatra mitranga eto amin'ny firenentsika ankehitriny ianao no teny ilay hoe tahapahavitrihana raha ny zava-misy a nisy ilay toerana hoe tena be dehibe ny mpifidy tonga hatrany amin'ny hoe valopolo isanjato misy hoe fitopolo isanjato misy nefa ny hoe latsaka be ny tahapahavitrihana any amin'ny roapolo isanjato raha ilay tahapahavitrihana amin'ny ankabeany hoe eo amin'ny efapolo isanjato a nitovitovy tamin'ilay fiodinana faharoa tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo manahoana fahitanao an'izay hoe ny malagasy ve zany efa tamin'izany efa manomboka miena ilay karazany hoe intereany a amin'ny politika eto amintsika sa inona ny tena hoe mahatonga an'izay hoe tsy tena fahavitrihan'izay le tsy fahavitrihana hoe le isa voalazanao aloha zany tsy de tena matoky loatra hoe zay no mifanakaka amin'ny tena izy a satria raha manao projection statistique tsika zany na manao échantillonnage amina zavatra tranga sahala am'izao a dia hita fa hoe na izany efapolo isanjato tenenina zany a dia everina hoe mbola tahambony zany mihoatra ny hitany olona maso lazaina moa efa hoe mifandanja le izy satria misy toerana sasany de tena be mpifidy misy toerana sasany tsy nisy mpifidy a za aloha zany a tsy de tena matoky an'izany fa zay moa zany a no zavatra voaka ary zay koa nge no olany mba ahatonga n'le fifampiahiahina isinda zay no hitakina fifidianana madio eto amin'ny firenentsika ary ianao moa milaza fa hoe tsy mavitrika ny olona marina moa fa ataotsika hoe trangam-piarahamonina tokony hodiniana akaiky tokoa zany satria raha jerentsika nge ohatra fotsiny hoe amin'ny ankapobeny a de hoe ny fanjakana mahafanjakana azy a no mandray ny andraikitra sy ny adidy rehetra amin'ny asa-panjakana eo amin'ilay firenena anankiray le asa-panjakana zany a hitatsika fa tsy mandeha amin'izay tokony ho izy indrindra tato anatin'ity fikirakirana ny fifidianana ity raha tsy ilaza fotsiny tsika fa hoe azo jerena amin'ny tambazotra na amin'ny sitany seni ohatra ny lisy mpifidianana ahoana moa na eto Antananarivo eto ange mbola be dabe ny olona tsy afaka mampiasa internet zany ary marina fa hoe mandehibe ny fampiasana ny facebook zany hoe ahitana taratra tendance maro samihafa ihany a ny fampiasana facebook fa tsika mahafantatra fa hoe firy moa zany a ny tena manana smartphone amintsika firy ny tena afaka mampiasa an'izany mavitrika everiko hoe mbola tsy ao anatin'ny fanjifana ampiasain'ny malagasy isan'andro zany zay fa ny anjaran'ny fanjakana de tokony hitondra ny lisy mpifidianana izy isaky ny fokontany tokony ho azon'ny olona jerena ka za ngambany tsy iverina ntsony am'le tsy fetezan-javatra be dabe satria
ny observatoire internationaux zany dia efa nahita ny otrangajavatra be dia be eto amintsika io ary tsy mahafeno ilay fepetra ataontsika hoe na ny any sadek fotsiny zay misy lisitra maheriny roapolo ny fenitra tsy maintsy arahana mba demokratika an'ilay fifidianana tsy misy an'izany henontsika ny fanambarana nataon'ny francophonie henontsika ny fanambarana nataon'ny union africaine ny comesa eny ary fa na ny international liberal ka ny vahoaka ahoana moa ny ampavitrika azy andray anjara nefa fantany fa hoe tsy le safidy ataony eo a no ivoaka eo dia inona zany a no amparisika an'la vahoaka amin'izay zavatra izay ka raha fanjakana hoe tena responsable zany na tompona andraikitra dia mijoro amin'ny fametrahana ny fenitra demokratika eo amin'ny lafiny fifitianana izay ary za moa tsy manana maridefo zany a amintsika zao miresaka izao ilazana hoe ataiza zany a ny qualité électorale ny Madagasikara fa raha mbola ny resaka amina resaka préliminaire ataon'ny olona maro samihafa na ny hainao manjery iraisam-pireneny zany a fa na ny mpanaramaso iraisam-pireneny zany zay tonga teto amintsika dia isan'ny farany ratsy eran'izao tontolo izao a ny fikarakarana ny fifitianana eto amintsika na ny any rosia ary zay lazaina fa hoe ataontsika hoe hoe tsy ampyny demokrasia any aminy a dia misy zavatra fahafahakeliny ihany zany a tsy maintsy tandrovana amin'ireny zavatra reny na ny any iran ohatra dia misy zavatra ohatran'izany za moa tsy ilazany korea varatra fa fatatsika daolo zany a rehefa korea varatra zany a fa ny azy moa dia effectivement misy saritsaripifitianana koa any a misy olona tendrena fa angamba tsy azo hoe retriretina ho safidy malalaka zany a ny zavatra mitranga ka ny eto amintsika zany ka izay koa ngeny mahagaga hoe ny safidim-bahoaka ve no ilaina ka raha n'la safidim-bahoaka no ilaina tiana ho fantatra maninona raha tsy atao araky ny tokony ho izy la fifitianana fa rehefa tsy safidim-bahoaka no ilaina maninona tsy hoentinao fotsiny amin'izao ary izy io fa anaovana zao saritsarin-javatra rehetra zao zay zany no manahirana ka izay zavatra zay rary ny sitsiny raha ohatra ka somary valalanina ihany ny vahoaka malagasy ka mifantoka amin'ny fitadiavana ny hoarapaka androany aloha toy izay andany andro amin'ny hoe fametrahana ny safidy nefa tsy ny safidiny akory a no lazain'ny olona rehefa avy eo ianao ny teny teo hoe ilay demokrasia eto amintsika somary mbola hoe tsy tena mipetraka tsara zany raha lay nizavanisy tamin'ity telo amby roapolo sy roa arivo ity ny avaka kely lay kandida indray no ny antsony olom-pirenena tsy hifidy tsy nanapotika ihany ve lay demokrasia izay hoe tranga tamin'ity telo amby roapolo sy roa arivo ity izay a ny monima zay nanana traika efa betsaka teto amin'ny firenena eny ka izany tafiditra ao anatin'le ambolehtra daholo zany zavatra zany ahoana moa no ampirisianao ny olona ifidy nefa ny fantatra ao hoe tsy ny safidiny no atao ao dia aiza zany ny zava-dehibe io zany sahala am'la fanontaniana ankehitriny ihany zay mitranga hoe hoe tsy mahazo miteny ianao rahaonana tsy mahazo manao fitakiana dia inona moa zany ny zava-dehibe eto amin'ny firenentsika marina fa hoe le article dradradradraina am'le décret na le arrêté zay soratana hoe ny fihetsehana tsy nahazahoana lalana zany a dia tsy ino moa zany araky ny fomba fiteny mahazatra andrareo moa zany de hoe ho fortement réprimé na tsy azo ekena na andray fepetra enjana zahay sy ohatran'izany de inona moa zany ny zava-dehibe hoe ny fitakiana ve sa ny famoretana inona zany zava-dehibe amin'ny vahoaka de ny fitakiana ny zava-dehibe fa am'le olona mitazona an'la fahefana de ny famoretana ny azo ny zava-dehibe ka
mamerina zany an'le fanontaniana teo hoe raha ohatra ka hoe fifidianana le izy a de hoe mitaona ny olona tsy hifidy a raha culture demokratika nge hoe tokony asiana ny fifidianana ka tsy izay zany a no hitarihan'ny mpanao politika ny olona fa hoe andao tsy fifidianana mihitsy zany a no fomba andraisana ny fahefana fa ataoko hoe fomba hafa de mety mampiverina an'le processus demokratika zay fa ity ange le fifidianana zay hoe tokony ho apetraka mangarahara andrefesana ny safidiny vahoaka sy ampisy la sincérité de vote mihitsy a no bafoe zany hoe zany no atao tsinitsinina ka rehefa zay le izy a ny fitakiana hoe andao ho amboarina ny zavatra eto a de iveriko hoe tsy mampiemotra ny demokrasia mihitsy zany a satria tsika de miara-mahita fa na ny nametrahana an'le gouvernement eto amintsika hoe ny ina moa zany le présidence par intérim dia na ny ady hevitra amin'ny lalàna ny acc ohatra dia natao hitsara ny zavatra anankiray hoe mifanaraka ave amin'ny lalàm-panorenana fa tsy natao mihitsy amorona lalàna ny acc kanefa irahantsika mahita ny fomba fandikany acc ny zavatra lazainy de avy eo a de lazaina indray fa ny professora pahay lalàna iraisam-pirenena ohatrandry professora Ranjeva Raymond zay fantadaza fatapoko hitapoko hitam-pirenena ny fahaizany ny traikefananany ny olona notezay nateto amin'ny firenena aza saika notezaina avokoa raha hoe mpianatra lalàna zany dia ilaza ave tsika fa de tsy mahay lalàna ireny olona ireny e ny mpikambana atao amin'ny lalàna avo amin'ny lalàm-panorenana ihany koa zay tsy nanao soni anyireny famindram-pahefana indro miampitana indro miantona ireny de holazaina koa ve hoe tsy mahay lalàna le olona ka io moa zany rehefa mipetraka am'le toerana anakiray zany ianao a de mahay lalàna zay zany le izy satria tsinona ianao no eo am'le toerana e fa ny olona zay tsy eo zany a na ny olona nanao publication maro samihafa na eto antoerana na eto amin'ny raisam-pirenena amin'ny resaka lalàna zany ary ny keny ataotsika hoe ny zafady ny revue ny des pères zany na ny collègue na ny ataotsika hoe mpahay lalàna iraisam-pirenena zay sangany iraisam-pirenena nge no mankatoa an'le publication ataonao a zay vao afaka mivoaka amina revue scientifique ny publication ataonao e ka aiza raha zany le tena mahay lalàna le anao zay mipetraka eo am'le toerana ve say ireny olona manao publication amina revue scientifique anaovana jurisprudence eran'izao tontolo zao ireny ka tokony mba hametraka ny toerantsika ihany tsika am'izay tandrifiantsika zay zany le izy ka tsy tokony hotezana koa ny vahoaka hoe de manaiky zay ange le tena danger vola ravoavy hoe a ny tena danger a de le hoe zahana terena le olonae anaraka fotsiny ambokony zay zavatra misy zay ny tena antidemokratika indrindra e ny fitaizana ny saim-bahoaka ho zatra manaraka ambokony na zavatra efa hita efa tsy mety zao aza ka izay nefa ny zavatra ifampitaizantsika eto zay no atao rehefa tsy manaraka ambokony ianao a de andefasana inona sakamainty moa filaza azy e andefasana sakamainty de le sakamainty koa eny io moa zany anjaratsika fa madagasikara de ho tsarain'ny olona hoe atraiza ny fanajantsika ny zon'olombelona tsika nanao sonino droit international humain dih mahalala an'izany tsara ny folo andany mpitandro filaminana nefany a imason'izao tontolo zao tsika no tsy manaja an'izany misy ataoko hoe efa maty lay olona zay zany a vao hoe anao enquête mahakasika an'izay avy eo a zay vao manambara hoe zao ange ny akta nataon'ny olona tam'izao na tam'izao na tam'izao de eo anatrehan'izany nefany ny procureur général de la république ny procureur de la république no tompon'ny fahefana
eo amin'ilay atao hoe officier de police judiciaire na OSP io na OPJ io na officier supérieur de police judiciaire OSPJ na officier na police judiciaire OPJ zareo moa zany no OSPJ zany hoe izy no le zany hoe tsy tokony misy afaka mampiasa basy zany zany raha tsy baiko avy aminy nefa asa moa zany no tsy naheno angambany fa hatra amin'izao tsy mbola naheno a hoe inona ny conférence de presse na ny déclaration nataony OPJ na surtout ny OSPJ eto amintsika de ny PGCS zany a na ny PR zany a tsy nisy zany nefa hitatsika na a New York vao misy zavatra kely defa tonga de ny PR no miteny voalohany vao misy zavatra mitranga ny États-Unis defa ny procureur général de la République no mitsangana miteny a mahakasika an'izany fireneny zany zay vao afaka mampiasa force ianao fa maty le olona zay vao zany hoe reny zany a efa poste déclaration a dia manahirana hoe amin'ny tany demokratika tany tandalàna de zany ve ny zavatra misy eto ka lasa miteraka politika de la terreur le izy de zay ve zany a no ataotsika eto amin'ny firenena eto ka le famohana vokam-pifidianana inona ny zavatra ho atsarainy mihoatra amin'izao zavatra misy zao de za aloha zany asa raha araky ny tsy litsofin'ny olona rehetrarehetra de hoe iamafy izy tya fa tsy hoe iamora zany a ka zay no mahatonga anay hoe aa aleo tsy tezahana am'izany ny vahoaka raha resaka demokrasia no resahantsika de tsy mila tezaina ho mpanaraka ambokony ny vahoaka malagasy zay zany a ny fahitako no hoe rariny tokoa raha ohatra ka nitenenina ny vahoaka hoe aa aleo tsika tsy mandray anjara amin'io satria tsy ny safiditsika nke no ivoaka eo a zavatra lamina maro samihafa efa mipetrapetraka no zavatra misy eo a ary io moa tiako foana mamerimberina azy hoe lazaina foana le hoe mampiteni ny moana fa tsy zany mihitsy ny zavatra misy eto Madagasikara fa mampahamona ny miteny ny zavatra misy eto zany hoe tena tsy hainao tsony a zay fomba ilazanao hoe inona moa zany a le modèle d'autorité a zay misy eto amin'ny firenentsika nefa tsika milaza fa hoe manana lalam-panorenana milaza tsika fa firenena na aleo tenana andritra ny dimy amby enimpolo taona milaza tsika fa tany tandalàna milaza tsika fa mandroso Madagasikara milaza tsika fa reo amin'ny lafiny haingo ina moa zany modèle de stylisme amina na cravate zany asa za ty ve za miresaka aminao ty ve raha jako manao cravate fotsiny araky le fiteny a sa tena hoe symbole de la civilisation le cravate anaovako tia rehefa manao an'le fitafiana ohatra mpitsara le toge zany amin'ny andavanandro ianao rehefa tsy misy toge ange de ohatra ny olona rehetra fa rehefa mampiditra an'le toge ianao raha any amin'ny tany britanika moa de mbola siny an'le sary voalohany iny a manampy an'le toge rehefa miakanjo an'iny zany ianao a de tsy tokony ho ianao tsony no miteny fa ny lalàna zay zany le izy nefa ny eto amintsika tsy zany le izy a de mampanontany tena hoe mandeha makaiza ka ho any antoko monima ozy izy ianao zay antoko efa ny forona nandritra na tany alohan'ny fanjanahantany de manana didy lehibe tokoa ny antoko monima manana didy lehibe tokoa ny tenako satria filohan' zany antoko zany antoko sekoly zany ary averiko matetika moa rehefa miresaka aminareo mpanao gazety a na iza le hainao manjery fampiresahako a na iza de hoe ny antoko monima de antokondrazana io antokondrazana malagasy zany hoe taony merina taony betsileo taony sakalava taony antaikarana samby ny rehetrarehetra le foko valo amby folo eto Madagasikara samby ny tolona ny ady tsika azahoana ny fahaleovantena ny ady tsika azahoana ny zo fototra ny ady tsika na ny fandrarahana nge vola ravoavy tsy mora teto Madagasikara satria hitanao tamin'ny fanjanahantany fehezan'ny vahiny ny compagnie marseillaise ny lyonnaise ny ohatran'izany matoa nge tsika tonga tamin'ny fialana amin'ny zone franc tamin'ny taona telo amin'ny fitopolo de noho ny tolona natao a tamin'ny raika amin'ny fitopolo a sy ny
nitoizan'ny mpianatra tamin'ny 2070 izay nahatonga antsika niala tao amin'ireny zone France naman'ny ireny ireny nefa ny amin'izao dia remise en cause daholo fa dia miverina antsika izany amin'ilay zavatra taloha ka izay zavatra izay dia tsy maintsy mijoro tokoa ny antoko monima ary mahatsiaro tena manana didy ary tsy diso raha mitaizany vahoaka tsy anaraka ambokony Nareo izany tao anatiny ny fifidianana iny anisan'ilay nirahevitra tamin'ny CEDIS ve hoe tsy tokony andeha andatsabato ny olom-pirenena sa manahoana ny tena hoe toerany monima satria tsy ny teny ofisialy nareo tany alohan'ny fifidianana efa ny teny foana ny antoko monima hoe raha aminay ange dia tsy misy io fifidianana io e ny antony ange dia tsotra na ny vola ary raha ohatra ka hoe tsy matahotra ny répression ange ny olona fa navela hiteny malalaka mba handramontsika ange hoe asay vao miteny malalaka ny olona hoe ny lehibe nafokotany ny délégué maro samihafa napetraka tany amin'ny bureau de vote tany reny démembrement napetraky ny seny ireny voaloha daolo ve ny volan'izy ireny inona ny nahatonga ny antota taratasy mikasika amin'ny fifidianana andiny faharoa ireny a nalefa taxi brosa tsy misy akory sécurité manaraka azy sarety no mitondra azy avy amin'ny point de district indraindray aka efa tolakandro ny andro andro anaovana ny fifidianana vo tonga any amin'ilay toerana dia zany rehetra zany ve dia fifidianana mizotra amin'ny ara-dalàna ka amiko zany a dia zay le izy hoe terena fotsiny toerana taizany nisy an'izay afaka mame io zany raha avela miteny ny olona ny tokony atao ange ny tokony ataonareo mpanao gazety ange dia tokony anontaniana ny senia sy ho anontaninareo mpandefa ny sakamanga miasa ety bon sakamanga io manko ialatsiny aloha sakamainty hoe sady misy polisy izy io no misy ny gendarme angambany a manao an'izy io a tsy fantatro koa moa na ny misy ny miaramila fa mba tenenina hoe aza sinany ireny fa velo ny olona hiteny hoe ilahatra mankany amin'ny senia na hoe na ny any amin'ny démembrement ny senia any amin'ny province a hoe hoe zay tsy nahazo vola satria zany moko raha matoky teny ianao de miteny hoe mila aranareo zay tsy nahazo vola zany ho jerenay mila aranareo zay nampanantenaina ivola zany ho jerenay de ho hitatsika eo hoe misy ve le izy sa tsy misy fa le fanontaninao any tsy fantatro hoe uni voka hoy izy izy ny matematisianna na inona moa zany mandeha tokana na mandeha amin'ny sens unika zany ny tsotsotra kokoa satria za no anontaninao aiza amin'ny toerana ma feno ny teny toerana anisy teto fa ny tsotra indrindra raha teanao observation tsika grandeur nature de tenenina fotsiny fanjakana hoe asivo journée na inona izy tia hoe tsy mampiasa ny herim-pamoretana nareo fa velonareo ny olona ampiseho hoe zao de hitatsika fa angamba feno ny olo ilahatra hitanjozotra amin'ny bureau an'ny seni na any amin'ny province io a na eto amin'ny capitale io a akoatra ny bureau an'ireny candidat zay nampanantena vola sy namany ireny moa zany a de ho hitatsika zay ka ny profon'io ange zay foana le problème atsika hoe aiza ny profony zany fa fantatra le izy mialatsiny aloha mialatsiny fa anao mifona am'le ohatra fa tsy hitako moa zany eny misy olona aleo vaiko le ohatra fa sao de adikan'ny olona hafa sasa misy olona zany tratra mangalatra ambodiomby hoe namidiny zany a ohatra nyvarotra kosoa izy sy namany ity izy zany hoe io le zavatra nangalariny a ao izy zany ao anatin'ny ny vala ao a valan'omby ao de hoe bon izy aizany profo satria mety miteny izy hoe za nge nakato fa tsy nangalatra omby aho fa mety tsy fantatro hoe nivoaka kely ve izy sa naninona sa naninona nefa le omby tsy ao ohatra de ahoana moa zany profo ohatranina ary io no zavatra hoe tokony ifampijerentsika hoe raha hoe hitady profo zany tsika anamarinako hoe tsy tokony hoanina andehanan'ny ady hevitra raha mitady profo tsika azo alefa hatramin'ny hoe ny andohany le fifidianana ireo zany profoka profo mitohaka ami'ny tenda nefany a de hitatsika le tsy fanarahan-dalàna be dabe nahatonga ny fametrahana an'le hoe présidence par intérim meto antsika ka raha le profo zany no ilaina be dabe le profo
io zany vola ravo avy hoe ravo le ataontsika hoe le fanjakana de facto unilatéral zay mitantana amizao io zany hoe rehefa tiany atao prof ty de prof rehefa tsy tiany atao prof ty de tsy prof ohatra fotsiny hoe miala tsiny a fa mbola anao ohatra amizany hoe ohatra zany misy olona zavatra matetiky pitranga zany a misy olona ohatra tiana hoe o inona moa ty hoe hoenjehana izy a de hoe bon savainao izy de ampisavana azy ianao a de mahita tsy haiko pakena rongony ao anaty paosiny le olona nefa tsy mpifoka rongony ohatra de hita ka io zany a raha atao ohatra an'izay nge de mahita zavatra holazaina foana tsika tsy mariny zany zao zany fa ny zavatra iainatsika ny iainatsika andavanandro a de hahafahatsika milaza fa hoe tsy mety le zavatra ary rehefa tsy mety le zavatra ka te hanatsara firenenatsika zany a de atsaraina zany zay fa tsy hoe ifandona lava eto zany zay tsika vao afaka anarina ny firenentsika satria mampalahelo raha ohatra ka zany kolotsaina zany zany a no hotafiditra eto amin'ny firenentsika ka io zavatra io manaovan-kety nareo satria marina aloha fa eny mety zay koa nge ny problème eto amintsika ny problème eto amintsika zany a azo atao ihany ange zany ankety zany ho hitatsika eo moa zany ho hitatsika eo a ny iraisam-pirenena raha ohatra ka hoe satria mitaraina ohatra ny sadaika fa tsy ampy ny fotoana nahatongavana eto satria dia saika tsy tafiditra eto zany zareo de efa roa andro sa telo andro a sa efatra andro alohan'ny fividianana izy a vo tafiditra eto de zay moa nanao resaka aminy hoe azo atao ange ohatra hoe any Etats-Unis e any Etats-Unis ange hitatsika hoe misy resaka mahakasika an'le iza moa ty Donald Trump am'le procès mahazo azy am'izao fotoana zao de izy nefany mirotsaka ho filohan'ny Etats-Unis de mandeha ny ady hevitra ny débat juridique de any amindrareo any a tsy tabo mihitsy na fady no miresaka hoe nalany filohan'ny repoblika eo ange i Joe Biden ka voaprofo zany a fa tsy tokony latsaka izy satria reto dolo le charge voaprofo zany ka mahazo de mety mety any am-pontsy izy mamita ny mandany na ny propagande na ny zavatra ohatran'izany eto amintsika eto tsy misy manakana hoe tsy azo atao ny manao fanadiadiana na manohy ny fanadiadiana na manohy ny fanangonana ny vokatra ninona moa ty ny preuve rehetrarehetra aorinany fifidianana fa ny olana eto amintsika de hoe ny preuve alohan'ny fifidianana ary efa herisetra maro samihafa no mitranga eto amintsika ka maika anohy an'izany aorinany fifidianana zay mahatonga anay hoe ny vahaolana am'izany vola ravao avy de hoe aleo tsika ma satria efa nihoatra ny lalam-panorenana betsaka le zavatra misambotsy moa le fiteny fiteny azy am'izao eto amty firenentsika tia andao arenina de ny fanarenana an'izay a de anticipeko ianao raha zay ny fanontaninao zay mihitsy notiako antanina mantsy hoe raha tsy anaika lay vokam-pifidianana anareo a de ahoana zany no hoe eritreretinareo a ahafahana zay hoe manarina zay za moa aloha raha za monja roa indefo sy ny antoko monument de tsy mieritreritra hoe nisy fifidianana milamina eo a ka misy vokam-pifidianana milamina ka misy vokam-pifidianana ho toerina fa mbola mitohy foana zany a ny processus de facto ny processus de fait zany a am'le zavatra ataotsika ka ny fandaminana an'izay de tsy maintsy miverina am'le dialogue politika ihany za moa rehefa manao famakafakana ndraindray de ohatra hoe zavatra mitranga zao ange
ataontsika hoe nisy tamin'ny 2009 nanao tsika ny inona moa ty dinika nasionaly a fa hoe nezahana nitaritana ny pouvoir unilatéral tamin'izany fotoana izany fa ny afara ihany tamina charte de la transition tsika zany bon charte de la transition tamin'ny 2011 tsy tadidiko hoe iza moa ny taloha ny nanaovana an'la quatrième république 2010 décembre 2010 ny constitution dia nanaovana fety be hoe efa mitsangana ny ka nanakana ve an'la fametrahana an'la transition zay tamin'ny charte de la transition tamin'ny 2011 raha ohatra ka ianao mety tsaratsara kokoa ny mémoiranao noho ny anahy hoe 2010 no ny inaugurena ny lalam-panorena ny quatrième république 2011 angamba nisy charte de la transition tsika kanefa nyeritreretina le fametrahana la quatrième république hoe tsy tokony isy zavatra hafa ntsony fa io no mitondra antsika fa mbola nisy accord politique zany hoe ange zay no nahatonga ny teny ange tamin'izany hoe morne io a na maty ankaranany io quatrième république io zany hoe lasa lalàna mifameno am'le hoe le charte de la transition le izy lasa lalàna mifameno am'izany satria tsy tadidiko hoe inona le volana nanaovana an'le charte de la transition fa ny raika amby folo sy roa arivo ka inona zany zany hoe za mantsy tsy tehitenyzay lay nalalan'ny olona azy a za moa tsy tehiteny betsaka fa indraindray lazain'ny olona fa hoe hoe maminany fa za moa mpandtsy hoe za zany mpitondra toko politika e za koa efa prime ministre mahalala tsara ny pitsopitso ny zavatra rehetra ihany koa fa amin'ny inona moa tia ny étude comparative maro samihafa ny ainana teto amin'ny firenena sy natao eran'izao tontolo izao a dia ahafahana milaza fa tsy misy manakana hoe tsy hitra amin'ny accord politika atsika na de tononona ny vokam-pifitianana mitovy ihany a amin'ire édition any ny fa ny zavatra hoe za mahamonja roa inde fois zany a zay mampitarika ny antoko monima de efa hitatsika koa ny zavatra ny ainana tamin'ireny a transition 2011 jusqu'en 2013 2014 zay ireny a fa tsy nitondra soa ho an'ny firenena fa tokony misy zavatra arenina maro eto amin'ny firenena ary fatatsika nge reo fatatsika ary zay no zay moa no zavatra apetraka ny olona amiko foana hoe ka ireo ange na reo sedisy iarahanao reo ange andrimato monja roa indefo de olona efa nitondra fitondrana olona efa saika ministre zao ianao moa tafitra ao anatin'izany fa ianao moa miaro tena foana hoe enim-bolana na teo anao fitovolana eny e ka miaro tena aloka zay tamin'ny sivy sy roa arivo a fitovolana any teo a fa tiako ihany kosa aloha milaza fa mba misy zavatra napetraka teo voalohany aloha averimberiko zany rehefa isaky miresaka aminareo a zany amin'ny haino aman-jery hoe sy ny ina koa moa ilay anakiray haino jery haino vakijery haino vakijery mianatra foana koa nge ny tena amin'ity zavatra ity e ka ao anatin'ny rehefa miresaka amin'la haino vakijery zany a dia averiko foana fa reharehako tamin'ny 2009 tsy nisy mpitandro filaminana ny famono zany teto mihoatra tamin'ny taloha tany be da be ny olona nytaraina teto saika very fananana ao ny very saika very société na concessionnaire de véhicule ao ny société zay no concurrent any société sasany zay nopotehana ao ny hôtellerie zay saika nalaina fotsiny a des francs symbolique be da be ao ny olona nygadragadraina foana ao ny natao sesitany nitolona tamin'ny 2009 kosa nge no nanafoana an'izany rehetra zany fieran'izany a zany ka am'izao zany a tamin'izany a be da be le zavatra natao na
ny olona moa miteny hoe fanonganam-panjakana za de miteny foana hoe fandrodanana an'le fitondrana nisy zay nampiasa an'le fanjakana amin'ny zavatra tsy mety a ary le fanjakana ka lasa ny voana amin'ny tsy tokony ho izy de natao zany a de nanahina an'izany fanjakana zany satria tsy voalohanke vola revoavy ny karaman'ny polisy pirenena nandritra ny telo taona sy tapany naninona no nalonay zany ary voaloha nandritra ny fotoana nahateo a e le fito volana nahateo a ny mialatsiny a fa tamin'ny andro nahateo a ny stage rehetra natao foloandaha natao polisy pirenena natao amin'ny gendarmerie pirenena tsy nisy nandoavana vola satria ny karama kely ny miaramila zany na ny foloandaha rehefa manao stage izy a de lasa troan'le stage de misy ary ny mampijanona ny zanany mianatra aloha mandritry ny stage zany do lenge zavatra misy tamin'ny andronay izy tamin'ny androko zany ataoko androko satria mesure administrative no raisiko mivantana na tamina chef na administration azy any zavatra zany dia nandeha ny nataony assise militaire nandinihana an'le grille indiciaire nampitovizana hoe ahoana moa zany a ny tokony atao e satria misy ny olona manompo firenena telopolo taona dimy ampy telopolo taona mihoatra an'izany ary ny sasany raha refesina hatraty amin'ny semipisy ny ohatra an'izany de rehefa mandeha misotro ronono ve izy de hoe mandeha jante araky le fitenena anazy zany a no hiafarany tsy mety zany ny mpampianatra mpanabe za zao a marina fa hoe misaky miteny de mampatsiary foana ny ray aman-dreny monja jaune fa ny fitaizana azy koa nge tsy ray aman-dreny monja jaune foana fa ny fitaizana azoko mbao nytaizahny ryle professeur leonard ry professeur abermanana ry professeur andinomanina pepe ry professeur ambelson remy ry la gaston ry manase soavelo mandroso reny isan'ny taiza zany be da be ny professeur ry andriamarolaza ry rambelson janine ry ramamontsiso janine lucile raberman ny taizanay dôly zany tamin'ny fahakeliko ary lazaiko eto a fa na za mbola ataoko hoe telo amby folo taonaka na ny baolina basketiko voalohany a de re olona reo a no ny vidy an'izany satria de zalazandrinzareo a zanakinzareo a ny tezay za de ny mpampianatra enseignant chercheur zay nampianatra anareo na ny namoan'io filiera communication io teto madagasikara be da be ange zany de rehefa isotro ronono ve reny zany a de andadilady sy ohatra an'izany ka rehefa tonga tamiko ny fampiresaka tamiko ny syndicat ny css zay solidaire amin'ny fitakiana syndical teto madagasikara dia hoe ahoana ny anatsarana ny tontolo ny fanabeazana ny mpampianatra satria io foana ny mahatonga ny zavatra tsy milamina lavy io ny greve ny mpianatra ny bourse sy ny ohatra an'izany zay nahatonga an'le hoe le trois décret reny a no soniaviko na de saika nogadraina ka ny tenako satria nampiasa ny zo mahalehibe ny administration a zay zoko tanteraka de zany zavatra misy ka zany zao a de tami'izany a fito volana sy enim-bolana zany a no nanatanterahana azy nisy ny symposium des fonctionnaires be da be zany zavatra vita tao anatin'le fempotoana ka rehefa za tsy teo a hitatsika hoe nakaiza le firenena satria ti moko tiako foana no miteny azy hoe tami'za teo a de stationnaire ny croissance économique atsika fa rehefa niala teo a tonga de ny iba ny croissance économique atsika ka za tsy tompony andraikitra amina zavatra maro samihafa ka ny tiako tenenina zany de hoe misy zavatra tami'le transition zay natao misy mba hampahany tsara kosa ny aina an'le firenena ary irehare antena fa nisy zavatra be da be kosa zay tsy nylamina nanomboka teo ka raha anao akory politika zany am'izao de fafantatra dôly ange inona ny mety sy tsy mety eto amin'ny firenena ka raha samy ti atandrazana raha ti tandrazana ianao inona moa zany ny atahorany tsy haiko hoe inona ny atahorana hoe ifanatrika aminjaro indefo na ny atahorana hoe ifanatrika amin'ny ny olona rehetra na ataoko hoe ny partie prenante zany satria io zany de mbola tiako foana no manazava azy hoe ka io ve zany fifampizarana toerana sy ohatra an'izao izy aka le anao dinika politika
Io zany a io notion io a de tiko ny manazava azy. Ny antokomo ny malo a ankoatra ny mahatokondrazana azy ilay voalazako teo sy antoko sekoly azy a dia ara-dalàna. Areken'ny lalam-panorenantsika ny fijoroana antoko politika eto Madagasikara. Ary amporisihany ary satria ankadren'ny lalàna ny libre association ny fananganana antoko politika. Misy pitsopitsony ihany zany a tsy maintsy arahana dia ny antoko monima amintsika amin'izao andro maso imasonandro androany zao a dia ara-dalàna. Ary amin'ny mahafiloha nasionaly ny antoko monima dia miteny ankahalalana satria ara-dalàna ny antoko zay tarihako. Rehefa ara-dalàna ohatran'izany zany le antoko tarihanao na ny association io na association dia zay le atao hoe opinion constituée zany hoe a io zany a le lazana hoe hevitra miravina ao anatina fikambanana ao anatina antoko politika. Raha ohatra tsika ilatsaka ho inona moa ty ho député na ho président fokontany na tsy fantatro na filoham-pirenena de tsy maintsy misy fikambanana na antoko no mandrotsaka anao. Ary olona élu a raha ohatra ka tsy manana antoko ianao mi-parene anao zany a amin'izany fifidianana izany. Zany hoe zany a ny tiako tenenina de tsotra hoe ny opinion constituée zay composé ireo a an'le partie prenante fikambanana io na ara-drazana io na antoko politika io na ara-toekarena io na société civile io na coopérative io na syndicat io de partie prenante daolo tompoko a ao anatin'le processus. Ka rehefa hifidy angetsika tsy maintsy olona avy amin'ireo ihany a no mirotsaka ho fidiny de zay l'essence an'le hoe accord politique. Ny problème eto amintsika ange tsy adiadiana le zavatra fa hoe accord politika makaizandray zany fizarana toera eny e zay le zavatra nisy teto zay le endri ny ivelany. Fa raha le foto-kevi-dehibe amina science politika zany a inona moa na ny frantsa ohatra na ny états-unis na ny grande bretagne na ny amin'ny toerakafa maninona accord politika no atao a ohatra hoe reny dialogue israelo palestinien ireny de accord politika maninona izany no atao a ankoatra an'le hoe constitution le izy. Zay no atao a satria zay le foto-kevi-dehibe hoe reo ange le olona andray andraikitra. De ny tsiko anontaniana andriamatoa prime ministre aloha hoe aizaka ny toeran'ilay feon'ny vahoaka zay tokony tsy ho tsinotsiniavina ihany hoe nandatsabato izy tamin'ny 16 Desambra 23 sy 20 ary monima moa miteny hoe tsy tena hoe maripotitra ho anareo zany tsy tena mipetraka lay hoe vokam-pifidianana le fifidianana kanefa nisy zay tsy azo fafana tao anatin'ny tantara aizany toeran'ireo aloha zany ho an'ny monima. Eny e bon averiko indray le fanontaniako a hoe ekenao ve fa nisy fifidianana référendum tamin'ny 2010 pour la 4e république pour la constitution de la 4e république nisy zay ekenao nisy zay tamin'ny folo sy roa arivo de ekenao ihany koa fa nisy feuille de route zay no soniavitsika ny tantana ny firenena taorinan'izay tamin'ny 2011 ekenao koa zay bon ka naninona ka tamin'izay nitsoniatsoniavina ve ny hevitry ny olona nanao référendum satria mbola notaingenana zay mihitsy le izy a satria bon tsika moa zany nieritreritra nampidirina tao anatin'ny ordonnancement juridique interne na ny rafy inona moa zany ny lalàna eto amintsika zany a le feuille de route fa ny tena marina nitaingina teo ambonin'ny constitution antsika le feuille de route satria zay tsy fenyle feuille de route zay vao misinspire tsika en tant que jurisprudence tany amin'le constitution zay nge le zavatra nisy ka raha hoaritsika zany am'izao amintsika miresaky zao nisy le fifidianana teneninao teo
samonjako indefa moa zany de miteny hoe amiko a ninina zay lazaina sy zay valiny a tsy mampiova ninina fa mitaky a dialogue politika ametrahana zavatra vaovao anarinana an'le firenena de inona no tsy azahoana manatanteraka an'izay mihoatra amin'ny zavatra niainantsika tamin'ny 2009 sy 2011 za aloha de miteny aminao fa tsy maintsy iroso amin'izany ihany tsika zany jurisprudence zany a tsy hoe jurisprudence moa zany fa io koa manko le jurisprudence tsy itovizana hevitra ihany io amin'ny filohan'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana fa izy miteny hoe efa jurisprudence ny ohatra hoe ny hoe tsy nisy olona noverezintso teto a nohony hoe tsy fantatro amin'le article 42 zany hoe dikan'izay ve zany mato azy le lalàna amiko tsy mato azy le lalàna fa mety ohatra hoe tsy hitany olona izy tamin'izay na tsy fantatro hoe tsy nitanterahana izy tamin'izay a dia mety tsy voatantery fa ny jurisprudence amiko de hoe mona le lalàna rehefa tsy miteny le lalàna de eo ianao no maka décision ao anatin'le esprit et la lettre ny code de procédure maro samihafa na lalàm-panorenana io na ny code de procédure civile io a na le code de procédure pénale io a na traité maro samihafa io a na ny nampiasain'ny olona tany amin'ny toerana nisy azy ihany a zay satria ny lalàna tsinona mifameno ihany a amin'ny tantarany zanak'olombelona sy ny tantarany firenena zay zany le jurisprudence fa tsy hoe rehefa hoe nisy zavatra diso natao tato a de ho raisiny iny atao jurisprudence tsy zay le izy ka amiko zany mamelabelatra an'izany taize tsy hoe taize fa mamelabelatra an'izany izahay a ary zany zavatra zany a de ifandinihana amin'ny antoko politika maro samihafa misy eto ifandinihana ihany koa amin'ny sedisy a ifandinihana ihany koa amin'ny panina FFKM ifandinihana ihany koa amin'ny syndicat sy ny force syndicale maro samihafa zay misy eto amintsika hoe non aza matahotra atsika miresaka an'izany fa tsy fady zany efa ny ainatsika zany fa ny olona fotsiny tsy mahatadidy de zay indray mola zay ny olona hoe monjaro indefa to manome sopapa foana ka za manome sopapa foana mba tsy ampifandona an'le firenentsika efa ny ainany zany ary zay fa nametraka préliminaire mahakasika an'izany mémoira zany a eo anivo ny communauté internationale hoe ny satria nge ny fiarovana ny krizy a de hoe ny taloha mandritra ny olona moa de miteny fotsiny hoe tsy niady tsika malagasy a ny lamina ny fifidianana de ahoana moa zany no itia hoe de hoe tsy maintsy efanao tontondry foana tsika malagasy a zahay aloha de niteniny olona hoe aminay a de aza retraretina fotsiny ohatrany misy le fifidianana fa tsy mila mifamono zany tsika fa mila mitaky dialogue politika ahoana moa no ifamonoana fa iza ny moramora kokoa sy ny morale kokoa ny mitaky dialogue politika ave sany mifamono amin'ny andro n'le fifidianana de am'izay lazaina le fifidianana hoe tsy ny lamina ka za monjaro indefo aloha isaora koa ny sedisy a fa nitovy ny fomba fijery sy ny zavatra natao tami'izany ary zay ange de efa ela no miteny hoe tokony cellule de crise ary eo anatin'ny travail na cellule de crise a zany zavatra lazaiko anao izany ka tsy hoe misy olona verezinjoa eto ny olona ny fidy tsy verezinjo velively ny olona ny fidy ary tafitra ao anatin'ny partie prenante ny olona ny fidy fa kosa misy zavatra tsy ny lamina teto amin'ny firenena ary mbola tsy mampilamina azy ny famoahana zay lazaina fa vokam-pifidianana ka ina ny mampilamina antsika tsy maintsy miroso ihany a amin'ny dialogue politika zay zany zavatra atao ka izay ve zany no osakanana izay ve zany de asa tsy fantatro hoe ahoana moa zany fomba atao anakanana an'izany de hoe reha miteny an'izany ve monjaro indefo de andao samborina fampa andao gadraina na sanatriany vava andao hotifirina bon asa zany ve mampilamina ny fireneny zany inona moa ny zoan'ny olona manao an'izany de inona ny zoako amin'ity fireneny ity zany
samy mba manana zo ange tsika amin'ity firenena ity, dia ahoana ary zany ny zoan'ny sasany tsy ajainao a? Fa ka tsy maintsy dialogue politika foana zany a no mampilamina atsika, ary za aloha zany a dia miteny hoe tokony hoe araraotintsika ihany a ny fahitana hevitra maro samihafa hoe andaminana an'ity firenena ity. Zay nge le hoe lazaiko hoe za aloha manana ampahana lakile ihany amahana ny olana eto amin'ny firenena. Fa za kosa tsy ekeko ny hoe fanasoketahana hoe monja ho indefo dia mpanao borofo, monja ho indefo dia mpitariky olona mpakany amin'ny korotana, mpakany amin'ny fifandonana, dia ampitovizina amin'ireny hoe seigneur de guerre any Afrika reny ry Joseph Kony sy ny zavatra ohatran'izany a, tsy ekeko zany. Ary za koa manameloka le fomba fiasan'le zandary sasatsasany sy ny mpibaiko azy hoe rehefa monja ho indefo ve zany miteny de hoe tsy maintsy ny antandroy ny foko antandroy angano tsy maintsy hoe miaino sy hitenenako hoe maninona ny olona rehefa miteny hoe miantso ny any ambalambahoaka na ny any ambany tanàna na miantso ny vahoaka malagasy monina eto Antananarivo tsy misy mandeha any amin'ny kartie any mandrao anazy, fa rehefa monja roa indefo ny tononona de hoe rahonana ny antandroy tsy anaraka ny teny s zany ange ny tena incitation racia alahenina racialy zany ny tena incitation alahenina racialy nefany mino a vola ravao avy fa zao resaky fanaovantsika zao en ny majorité ny olona mihanao antsika dia tsy foko an-tandroy de ahoana moa zany ka zay zavatra zay de zao tenako zao ve zany de endrik'olona mpanao an'izany en mba ataoko hoe mba nandrato fianarana ihany tena ary mba reharehan'ny Madagasikara aza ny fananana olona ohatra anay zao sahako miteny an'izany reharehan'ny Madagasikara fa io moa anjaran'ny Madagasikara rehefa tsy mahay mampiasa azy e hoe satria resabola ny fanaovana politika eto amintsika de mety tsy manam-bola angamban'izay fa nanan-kevitra foana nge zay na nanomboka tany amin'ny mbola filoa dideratsiraka zany tamin'ny 99 mbola teo amin'ny fitondrana efa nanana projet anao banque de développement zany ny tenako teto amin'ny firenena fa izy moa nanakana tamin'izany a de tsy tanteraka le izy nanana projet teknika amina resaka hoe inona moa ty fanaovana whatsapp tamin'izany fotoana zany hoe afaka miresaka ianao amin'ny alalan'ny internet nosakanana zany tamin'izany fotoana izany tsy nekena maro ny projet maro samihafa natao teto amin'ny firenena fa tsy neke zany hoe maro ny hevitra efa netina teto reny hoe etika politika reny déontologie politika angeny ny aingany reny tany amin'ny voalohany zay ny fampiresahanay sy herzo razafy mahaleo e satria za mba isan'ny olona tiany fa izy moa somary miteny anglisy zay de mba titiany koa mba rehefa mba mifanao teny anglisy eo zay de samy mampiasa zay vombolany tsy hain'ny ankilany sy ny an-daniny de bon samy ohatran'izay de mba miteniteny allemand eo satria izy koa miteniteny allemand zay ihany koa tam de isan'ny mpinamana zany zay de rehefa natolotro azy le hoe déontologie politika ny raisiny avy an-trany a de nataony a de isan'ny invité a fa zaho izy tsy déonto politika ny nataoko fa etika politika de tsy maninona ho a fa de ina moa lazaiko fa de hoe ny foeziko fotsiny hoe soava tompoko satria zay tsy manam-bola de zay le izy tsy niady zay akory a fa sangisangy zany ka ny tiako tenenina am'izany zany a vola raovavy a de hoe tsy ny vola ihany a no ilainy eto amin'ity fireneny ity ary aoka tsika eny ambalambahoaka eny mba ho tonga saina am'izany a fa ny mampalaheloa raha député voalohany teto Antananarivo ny ray aman-dreny Monja Jaune de nanamboatra nanatsara ny eny ambalambahoaka angeny ny tena natao ny atondroa antondraha e ireny projet am'le hoe fa le rano le inona projet apipar eo manaova jery todika atsika fa ray aman-dreny Monja Jaune no isany niaraka amin'ny teknisianna monument no isan'ny niady an'izany projet zany reny projet AFD manatsara ny any elakelatrano inona moa ny filaza azy am'izao projet elakelatrano lalankely satria isaky ny mandeha manao miresaka amin'ny olona any sotra izy na ny anaty azo na zavatra ohatran'izany a de sahirana mihitsy tsy tody any iny amin'ny tetezany anatinatiny tetezan'ny bekraro sy namany aninany reny a dia niady mafy an'izany izy ka za monja roa indefo a de
mbola miady mafy hoe tsy izany tsy io itezana ny atao hoe ambany tanàna amin'izao io a no fotokevitra na politika nety nanamboatra ny hoe ahoana ny fanatsarana ny tontolo sosialy ny any ambany tanàna tsy fizarana koveta tsy fizarana tsy fantatro zavatra ohatra izany a no programana ka izany zao no mbola manahirana ankehitriny hoe ahoana ny anatanterahantsika an'izany programa zany dia hiteny indray moa ny olona hoe ko maninona zany tsy ataonao any atsimo ny any tiako anontaniana andriamatoa prime ministra ny resaka politika moa zany resaka hoe rapport de force foana e ninina raha ny zava-misy amin'izao zany a nandeha foana ilay dingana rehetra amin'ny fifidianana azo antoka fa tsy maintsy amoaka ny vokam-pifidianana ofisialy zany a vokam-pifidianana faran'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ary apetraka amin'ny toerana mahafilom-pirenena azy a zay lany eo zany araka ny efa fantatsika moa zany hoe ho an'ny androany a ny kandida larana fahatelo ny hoe mitarika ny tiako evinany hoe raha mandeha izay processus rehetrarehetra izay a aiza ho aiza ny mety ho hoe entinareo zany mety hoe ahafahanareo ihany koa mampita n'ilay eritreritrareo hoe andao a hifampidinika ka io moa zany tsy fantatro vola ravoavy a hoe inona moa zany mahasamihafa lay zavatra iainantsika amin'izao fotoana zao a amin'ny ankapobeany sy ny mifehy an'lay rafitra de facto misy zao amin'ny ankapobeany sy ny hoe rehefa vita ny inona izy ity ny zany vokam-pifitianana lazaina zany inona maz amiko tsy misy mahasamihafa azy zany fa haingon-javatra angambany zay no atao fa tsy mampiova an'la problèma iainantsika tsy mampiova hoe iza no mibaiko ny régime de facto actuel iza no arovan'la régime de facto actuel tsy mampiova azy any zay e fa ity zany a satria tsy maintsy misy fotoana andalovana de andalovana fotsiny la fotoana fa tsy mampiova ninoninona zany eo am'le zavatra iainantsika andavanandro zany na eo am'ny lafi ny ara-panjakana zany a mety hoe tsy antsoina fotsiny hoe filoham-pirenena angamba na izao na hoe président par intérim manio sy ny ohatran'izany a fa angamba samy miara-miaikitsika fa manohy foana ny zavatra efa natao ndrareo eo a de hotohizandrareo foana zay fa ny fanontaniana eto any ny fanaraka ve zay a am'le fenitra ara-demokratika zay nge le fanontaniana za zao matoa miteny hoe tsy izy io fifidianana io satria de mahatsapa fa tsy mifanaraka am'le fenitra demokratika zay le izy lazaina fa hoe ifanaraka amin'ny fenitra demokratika io asa zay le teneniko foana hoe nanareo zao nge afaka nitsidika atao amin'ny eny e asa ahoana ny fomba irectifiena sy nama ny zavatra rehetra fa tsy fantatro zavatra efa niainantsika do le nge zany hoe reny misy investigation ataotsika hoe poste électoral sy namany a ny pré électoral moa efa fantatsika de ho fantatsika de anamafy le fahafantaratsika hoe tsy ara-demokratika le zavatra misy amin'izao fotoana zao ka izay zany le lazainao hoe apetraky ny ACC zay apetraky ny zao ka inona moa ny mahasamihafa an'izany amin'ny zavatra efa apetraky ny ACC efa mametraky ny ACC hoe bon alefa ary amin'ny gouvernement collégial le de alefa ndray ary amin'ny président par intérim e de alefa ndray amin'ny président soi disant élu e asa mahita samihafa am'izany ve tsika e inona mahasamihafa an'izany zavatra zany glissement zany ka tsy fantako hoe zay le izy a
no hitantsika eo moa zany a inona ny fiatsarana ny fiainam-bahoaka eto amin'ny firenena fa raiza ny antoko monima sy ny hery politika zay sy ny hery sosialy sy ny hery sindikaly zay mba mifampiresaka amin'ny tena zany sy mifanakalo hevitra amin'ny tena dia mbola vonina foana no hoe aa tsy diso a ny mpanina sy ny FFKM hoe mametraka hoe tokony hisy dialoga politika eto amin'ny firenena tsy diso izahay a zay nitaky an'izany hatrany amin'ny voalohany hoe tokony apetraka zany dialoga politika izany a mba hisiny hoe ahoana ny andaminana an'izany ataontsika hoe zavatra ny sambojy rehetrarehetra zany teto amin'ity firenentsika tia mba ampilamina antsika satria io na tiatsika na tsy tiatsika dia misy maridrefy tsy azo ialana teny fahantrany vahoaka malagasy io zany a tsy azo ialana io ny ataontsika hoe ny tahany insécurité eto amintsika e io maridrefy tsy azo io zany azo foronina nge ohatra ny teneny d'israely e hoe ny statistika moa izy izy a no fitaovana tsara indrindra ahazoana mandainga e eny ekeko zany fa kosa ny statistika ekeny rehetra mbola mipetraka foana satria io ange za afaka milaza e hoe enimpolo ohatra hoe ny omby eto madagasikara tsy fantatro misy 6 million na enina tapitrisa ohatra mbola tena misy an'izany tokoa ve ny omby eto madagasikara mbola tena misy an'izany tokoa ve le izy azo atao nanao recensement ve tsika nanisa ohatra fotsiny hoe miakatra ny tahany arkare pirenetsika asa dimy faingo efatra angamba ny tadidiko faran'izay fa iza no misitraka an'izany tsapany olona ve fa hoe zay fa tsapany olona matoa nge ny olona mifamono e amina vola zay hoe tambazana azy hoe omena 300 000 ariary ohatra ny olona de mifamono de mivaritra ny ataoko hoe ny safidiny a satria mivangongo any amina toerana anakiray ny vola zany fa tsy miparita fa ny mahagaga fotsiny a maninona le olona itoeran'le ivangongony le vola koa mampanantena fotsiny fa tsy mizaha akory satria mino ao fa raha tena zahaina tokoa nge le vola mivangongo amin'ny toerana vitsy reo a mety mba soulager ihany fahasairana ny ankamarony gasy satria ny vola tsinona no mampiodina an'le toekarena raha zany hoe zany raha jerentsika ami'ny lafiny tsy rapport de force indray le izy a fa rapport ekonomika ny deflation zany hoe zany a rehefa mivangongo any amin'ny toerana anakiray ny vola na amina olombitsy zany hoe misy fiakarany tahany arikarena atsika 5 500 nefa tsy hitany saramba be mbahoaka zay zany hoe nydikan'izay mivangongo any amin'ny olombitsy dikan'izay misy ataoko hoe fizarana rena ataontsika hoe misy fizarana rena tsy mitanila zany a fa misy deflation inversé zany eto amintsika zany hoe ny deflation zany a raha ohatra ka tsy ampy ny vola miparitaka e any amn'le toekarena any de tsy tomina indray le vola miparitaka e ivangongo any amin'le toerana anakiray na amin'ny olombitsy zany sy namany a dia le toekarena zany a tsy irige e tsy misy vola mihitsy makany de io mahatonga atsika na ny na ny olona mifamono a na ny egny any mba tsy ho tonga am'izany tsika hoe ndraindray ange efa inona moa zany a efa mifampiaccuse tsika eto antoerana hoe ny na ny mpiavana mifamono mifampitory noho ny resabola ny resaka corruption a de io ahitantsika hoe zava tsy mampandeha ny zavatra rehetrarehetra eto zao ange dia satria tsinona ianao a na de mipetraka am'le toerana maizy ianao ianao a rehefa tsy raha tsy omena corruption zany
tsy afaka miaina ara-dalàna ianao, tsy afaka mandoa ny ekolazin-jaza njanakao ianao mandeha any velany ohatra le ampianarana any velany a, tsy afaka mandoa ny carburantanao ianao a, tsy afaka mitazona le standing de vie nao ianao a, le hôtel anaovanao vakansy isaky ny weekend a, tsy afaka mipehy an'izany raha tsy manao corruption. Zay le vokatry ny le deflation, zay le vokatry ny le zavatra resahantsika. Zany rehetrarehetra zany afaka mitenitsika hoe hiatsara n'inona fa tsy mandaingy zany. Reny corruption atao reny a de profo mivaingana mitoroka amin'ny tenda hoe hoe raha tsy manao trafika ianao, tsy manao corruption ianao a, de tsy afaka manao an'izao sy zao sy zao a, de miasimba le fiarahamonina. Izay nge le arenitsika. Ka zay zavatra zay ny fanarena anazy a, de miainga am'le fanarenana le tany tandalàna aloha. Le rafitra miasa. Zany hoe le bon fonctionnement ny administration fa tsy dysfonctionnement ohatra ny hitantsika ankehitriny. Zany rehetra zany ange no mila alaminy. Zay zavatra zay koa de miankina am'le fanajanao a an'le safidim-bahoaka. Satria raha za zao a apetraka ao am'le toerana ka misy ny impunité. Zany hoe zany a ninoninona zany tsy mety ataoko a de tsy mahazo sazy mihitsy aho zany. Dia toizako foana le zavatra tsy mety ataoko. Zay le ilana an'le hoe safidim-bahoaka ane, satria rehefa le olona nifidiny tsy manatanteraka na tsy tonga am'le zavatra nampanantenainy na ny zavatra tokony ho tanterahana de afaka manasazy azy le vahoaka. Ka rehefa tsy mipetraka zay mécanisme de sanction zay demokratika zay a, de mandeha ny dysfonctionnement, mandeha ny mauvaise gouvernance, mandeha ny corruption, mandeha ny criminalité maro isan-karazany a, de mivarina any amin'ny tsizy a le firenena. Zay ange le izy vola ravo avy, zay no ahitsitsika. Ka tsy resinao lahatra aloha na de hiteny hoe aha ka ny ACC efa niteny fa hoe ianina indray hono hoe ka efa niteny an'izany foana ange izy nandritra ny fotoana fohy, ka inona moa ny manaka anazy tsy hiteny an'izany androany. Raha iza zany a ho an'ny monima tsy azo hidivirana ny hoe anaovana ny dinika politika eto amin'ny firenena ahafahana manarina ary hoe ahitan'ny vahoaka malagasy misitraka ny mety hoe harem-pirenena, misitraka ny tany tandalàna, miaina anatin'ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana. Ianao ny teny teo hoe efa mipetraka ilay cellule de crise, efa mandeha ihany koa ny hoe dinika samihafa ahafahana hoe mampandefa n'ilay dinika, efa misy ve tety andro efa napetraka reo ara zany ahafahana mandeha makany amin'izay zotra zay amin'izao? Eny eny, io moa hoe ny tety andro za ny antoko monima aloha tsy de zatra mpanome ultimatum zay tsy manome ultimatum n'iza n'iza na zao a fa processus koa io. Zany hoe a nisy le processus électoral zay tsy ekeny rehetrarehetra, de misy ny processus de dialogue politique de ho hita hoe ekeny rehetrarehetra ave firiny mbany ny partie prenante. Io mantsy azo atao angeny manangany ohatra hoe mahita olona zato a de asaiko mitondra anarana association samihafa sy namany fa fantatra foana nge ny atao hoe opinion constitué. Fantatra foana reo hoe ny opinion constitué a de antoko a fikambanana syndicat manana sata mifehy azy a, manana fijoroana, manana ny atao hoe inona moa zany le objet social, manana mpikambana maro samihafa hita zany. Ohatran'le processus électoral tsy ekeny rehetra, de ho hita ho le processus an'le dialogue politique ave ho ekeny rehetra, fa raha ny fahitako azy aloha de samy mangataka an'izany ny olona rehetra am'izao. Ary profo mitoaka amin'ny tendantsika ny fijoroany le plateforme panne FFKM teo a, zay ataotsika hoe nampanjary ny inona moa nanome sehatra bebe kokoa an'izany processus de dialogue politika izany. Ka ho any antoko monima processus io fa tsy tety andro asana mazava le tiako tenenina hoe azo ao anatin'izay processus zay misy processus koa mifanindra an-dalana aminy de le processus électoral. Satria efa niteneniko teo hoe ny ACC efa nametraka efa nanome fahefana foana ny ACC
دي مانو ميفايفانا فونيز يخاخيني زي انغامبن باتشانو ميفايفانا افاكو او خينان زي فاسي با امبوسيبل تو سا زانيا غالي فيسيسيتود انا يو سافتا ي تشملامنا يينا تشيكا ام جوفتونا زو يو زانيا نو تيرين كا ساموالو زانيا دي مايتا فا ام لي زافتا متانغا ميسي ام جوفتونا زو دي بروسيسوس مانديو دي ويتا تشيكيو انتاي في ساتي تشميس وي ولانجي وين انتاتي انا وفيفتي انا نزاني تشميس فا واتا وي زين ام ريمبرينا كوي واتا نوي تام كاكو مانين موزانيا نو لا زين وانات لي لوا اورغانيكا فا سور لا بروبوزيسيون دو سيني دي اني ام لي سوا ديزون ديكري sur la proposition du ministère de flagrant gezanko flagrante zan contradiction zané ça ne saute pas fandraisananjara tamin'ny caution tamin'ny ça ne saute pas aux yeux c'est possible zan zay le fanerenambokony que za lo mialatsiny fa za tsy panaiky ambokony zay zay ngamba no hoe anaovana ny monja hoindefo hoe zao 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 anona fa za tsy mpanao bodongerina na mpanao ambolehitra na mpanao herisetra sanatsiany vava fa za kosa tsy mpanakaka ambokony zay le izy ka io ny voalaza ny lalàna ahoana moa io ange araky ny teniny baiboly sy ny ohabolana ihany koa hoe raha ohabolana tsotra hoe qui vole un œuf vole un bœuf eketsika zay ohabolana zay ny baiboly a de hoe araky ny nataonao am'izay kely indrindra no ataonao amiko zany hoe ny extrapolation an'izany alako tsiny aloha amin'ny paster na mety tsy tovy hevitra izy amin'ny fandikako an'ley izy hoe zavatra ataonao amin'ny zavatra kely zany a no hitsarananao amin'ny zavatra lehibe mety ho vitanao ka tsy kely ange zany loa organika zany tsy kely zany nefa de mazava ny voasoratra ao de mazava ny voasoratra eto vakina le izy samihafa de ekena fotsiny ity satria didiko fe lehibe firenena nge ty e ary anatina firenena fitondrana firenena dia tsy maintsy na tany amin'ny firenena ataotsika hoe firenena nataotsika hoe tany amin'ny fahagola aha tamin'ny fahampanjaka na tany atsimo zany na teto merina zany na tany avaratra tany atsinanana de misy fenitra ifehezana ny fiarahamonina zay mahatonga antsika mampiasa n'le dina zay lazaina hoe dina mpiarahamonina kehitriny a fa dina ny mpiariomby ohatra hoe any atsimo any zao moa izy de lasa hitanao reny zao de ohatra mitohaka ami'ny tenda taloha raha nandamina fiarahamonina le dina nampiasain'le chef de district sy le gouverneur sy le député maro sankarazana de io ndray no lasa entre guillemet hoe le fiteny azy hoe fikatramona fikatramona zany zany a atao fitaovana ho fitadiavam-bola amin'ny tsirariny any amin'ny vahoakany sy angalana ny falanany ankeriny fa nandamina fiarahamonina zany tamin'ny fotoanandrony ka ny lalàm-panorenana io natao andamina ny fiarahamonina ka maninona moa zany tsy arahantsika le izy a amin'ny antsipriany zany a ary tsy hoe nytenetenenina foana nge le hoe arahana ambenana ohatrany anakandriamaso zany hoe le moindre détail zany ao anatina constitution dia important ny verbiage ny phraseologie zany hoe ny fandrafetana ny teny ny fandrafetana ny fehezanteny ny voambolana ampiasaina dia notsongaina avokoa fa tsy nalefalefa ho azy ka maninona zay zany a no tsy ajaina fa hoe rehefa mipetraka eto amin'ity sezako ty a de za ndray a zay teneniko noho izy a fa tsy zay teneniny ity zay zany ange le tsy tovizana hevitra eto amin'ny firenena andao aloha alamina zany rehetra zany a mbola lava ny lalana ho alen'ny firenena tsy dimy taona fotsiny ange ny lalana ho alehan'ny firenena e izay le mahadiso atsika e aleo aloha alefa le dimy taona manakaka avy eo koa tsika mahita ny tohiny fa nga moa dimy taona ihany no iainan'la firenena e tsy dimy bon za aloha mivavaka amin'andriamanitra
mba tsy ho dimy taona foana no iainana eto amin'ity firenena tia fa ny taranaka faha mandimby koa zay andova ny zavatra apetrakitsika amin'izao tsy dimy taona foana ka izay dôly no mahadiso an'le fomba fijery hoe alefaso aloha fa dimy taona eo dia zay fanahany eo indray sy zay fanosehany eo indray e zay le mamono an'le firenena satria nahita lahatsoratra anakiray tsy tadidiko izy iny na tamin'ny jeune afrika na tamin'ny le monde fa madagasikara dia tena apetraky ny olona amina ohatra erantany hoe ka madagasikara tena spesial ny kany madagasikara tsy mitovy amin'ny firenendrehetra ary ataonao anatin'ny arona ray a na ny vahoaka na ny mpitondra azy a na ny avaram-pianarana na ny teknisianna na ny mpiasa satria de manaiky an'izao zavatra tsy mety zao iainatsika de atosika foana zany a na efa tsy mandeha le izy ka zay zavatra zay zany no mila ahitsy ka ho a zany tsy maintsy mijoro tsy maintsy mitaky an'le dialogue politika zany a satria na vita ny fifidianana androany a na tsy vita ny fifidianana androany a tsy dimy taona ihany a no iaina nyity firenentsika tia fa lava be ary hitatsika ra fa ny atao hoe ny source de droit na ny source de sagesse zay tamin'ny arivo taona lasa tany ary mbola iverenantsika hianarana vakina foana mandrakiti ny ankehitriny ka zay zaovatra iainantsika zao rehefa tsy ahitsy tsara de iainana ary opoizina avela ho amin'ny taranaka faramandimby fa mbola poizina iainantsika koa mandritra ny folo taona maromaro zay mbola iainantsika zao satria tsika zao koa nge mbola miainao anatiny e fa tsy hoe ny taranaka faramandimby ihany ka de ho vitatsika ve ny aina kolekole lava eto a mandritra ny fotoana ampolony taona zay mbola hitrangy eo ka zay zavatra zay zany a no hoe aleo dia ny mbola misy occasion azahoana manao an'izany a de mitaky foana zay satria tsy mitovy ny lasitra ijerena an'le tantaram-pirenena tsy mitovy a ny lasitra ijerena an'le lalam-panorenana tsy mitovy a le lasitra ijerena an'le hoe firenena tokony ajoro eto amin'ity firenena ty zay zany a le izy ary io moa zany tsika manana tendance hoe modela na olona anakiray a no arahana eto fa mba jerevitsika fa ny chine zao a lasa première puissance économique mondiale zany hoe lasa alternative mifandimbidimby izy a sy Etats-Unis amin'ny fitazonana an'izany laharana zany ao anatin'ny heritaona satria ny azy tsinona isaky ny telo volana na isaky ny efabolana ny atao ny calcul ny ina moa tia ny tremarka ary ekonomika rehetrarehetra zany de ny premier efabolana voalohany a de ny Etats-Unis ny efabolana manaraka ny sinoa fa inona ny politika nampiasainy sinoa ny any Etats-Unis ny demokrasia ny azy démocratie politique, démocratie économique, démocratie sociale. Ni ani chino. De Haïti ka fa misy le proverbe anale fomba fiteny malaza any amin'ny chino le hoe que sans fleurs fleurissent et que sans école rivalise. Mba ivelatra moa zany. Ni voninkazo zato karazana ary ifaninana ny sekoly zato firehana nefany izy ao anatin'le communisme nefany izy a ao anatin'le culture chinoise de manaiky fa tokony misy sekoly zato mifaninana eto a ary tokony isy voninkazo maro samy hafa amelana moa zany de izay zany a no mampivoatra an'le teo ny eto amintsika eto a monocolore foana zany a no tiana ho atao zay le pensée unique ange zay le zavatra efa tsy naikeny olona ange zay le ka io zany misy lasitra aratsaina mila ovaina koa eto a ka zay zavatra zay tsy maintsy ny dialogue politika no mitondra azy ianao moa miteny hoe rapport de force politique asa zay ve zany le processus électoral eto amintsika eto rapport de force politique fa zany ndray zany a le
dialogue politique et toi dia les processus de dialogue politique dia wetna anatsarana an le fiaina pirenena malagasy indrindra indrindra le fiaina le vahoaka sy le fanjakana satria mila zavatra be dia be apetraka io ary fampitezana io fa tsy avy hatrany tonga dia mipetraka ho azy io mantsiny tiako hiaviana hoe hijanona fotsiny amin'ny politika ve ny ao anatiny lay dinika sa hojerena ihany koa ny lafiny toekarena indrindraindrindra satria ny toekarena sy ny sosialy moa zany ny toekarena indrindraindrindra satria iny ny tena hoe tanjaky ny firenena iny ny tena hoe hitarafan'olona nao ho any ivelany ilay toekarena ho an'ny antoko monima ve zany tena hoe fotoana tokony iaingana ara-politika sy ara-toekarena mihitsy ilay hoe fotoana anatanterahana ny dinika nasionaly io ka ny mahazava-dehibe an'la dinika nasionaly any dia satria io no cadre général na le rafitra rehefa avy eo hiaina an'la firenena ampandroso an'la toekarena omeko ohatra fotsiny ianao a hoe ohatra zao ny problème eto amin'ny tanora zany zany efa programmako tamin'ny 2009 hoe maninona moa ny tanora tsy afaka manao eto amintsika zany mbola tsy mipetraka zany formation en alternance zany zany hoe sady mianatra any amin'ny sekoly ianao a no mianatra asa ianao a any amin'ny orinasa satria ny ankamaroan'ny orinasa eto tsy manaiky any sitrapo ampianatra andray mpianatra zany tsy manaiky any sitrapo izy satria maninona asa mbola tsy ary fomba ve zany a le fiodin'le orinasa eto amintsika ka tsy afaka mandray ataotsika hoe stagiaire fa stagiaire sélectionné d'ôly no manao stage amina orinasa na any amin'ny banky ianao a tsy sistematika zany any amin'ny restauration ianao tsy sistematika zany betsaka ihany manao stage fa tsy sistematika zany ohatrany hoe concept na hoe formation en alternance inona ny fomba azahoana manao an'izay ny fomba azahoana manao an'izay de tsotra hoe apetraka ny lalàna rehefa mipetraka ny lalàna hoe inona le cadre tokony anampiana ny orinasa anankiray mba anana an'le fenitra izy a feno maha orinasa azy rehefa manana fenitra maha orinasa azy izy de inona le réglementation takiny le fanjakana am'le orinasa reo zany mba ahafahany mandray mpianatra apetraka zay a ao anatin'ny pitsopitsony ina moa zany andin-dalàna zany a sy ny antokon-dalàna eto amintsika de samy manaraka an'izay le rehetra de apetraka ao le politique de formation emploi na politique de formation en alternance de rehefa apetraka zay de tsy lasa teny moana na taratasy moana satria misy lasitra na lalàna azony hiantehirana eo zany de zay zavatra zay nefa ny misy mila volonté politique ny dialogue politique am'izao tsy ametraka ny hoe ahoana ny orinasa anankiray na anery ny orinasa na hoe tsy maintsy mandray an'izao nareo fa mametraka an'le cadre global hoe zao ny anjara andraikitry ny orinasa de mipetraka zany amin'ny fivompama mipetraka zany amin'ny gem mipetraka zany amin'ny entreprise individuelle rehetrarehetra de mipetraka zany amin'ny alalan'ny lalàna de samy manaraka an'izay de ny anjarany dialogue politika de mampiditra ao anatin'le lalàna ohatra hoe any amin'ny fonction publique na any amin'ny formation emploi ministère technique sy ny formation et emploi na ny enseignement supérieur hoe zao ny cadre d'accord de partenariat entre ny centre de recherche sy ny entreprise zay misy eto amintsika apetraka zay satria zay volonté politique fa anjaran'ny mpanao politika tsirairay am'izay no mametraka ny programma ny hoe zao ny anay ny programma de formation emploi mety kokoa zay mety hoe keny ataotsika hoe ny groupement na ny syndicat des entrepreneurs satria mety izy zay efa tsy ao anatin'le cadre de dialogue politique global am'izao fotoana zao fa ny anjarantsika am'izao fotoana zao a de mametraka an'le volonté politique mametraka an'ireo pitsopitsony
zay tokony ho apetraka ao anatina volonté politika ohatra hoe mekohatra anankiray ianao a ao anatin'ny lalam-panorenantsika de hoe libre entreprise libre concurrence nefa mipetraka any amin'ny ministère any a mamoaka décret a fa hoe tsy maintsy mahazo agrément avy amin'ny ministère ny olona anankiray vao afaka manondrana entana anankiray zany zao defa anticoncurrentiel zany zao defa volonté politika an'le ministre sy le premier ministre lehibe any a sy le filoham-pirenena lehibe any nefany a any anaty lalam-panorenan'le izy dia izay le ilanan'le dialogue politika hoe tsy azo atao zany ny zavatra voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana dia tsy azotsika hovany any anatin'ny décret dia ho tonga indray ny ACC hoe aha noho ny antony izao a dia manakaka ny lalam-panorenana io zay ange le izy ka zay zavatra zay a zay le ilaina an'le traikefa zay ametrapetrahana an'izay fa raha tsy zay le izy a dia marina tokoa ny ahiahan'ny olona hoe ny dialogue politika ve zany dia ho fizarantoerana indray mandeha marina fa tsy maintsy mety misy cadre politika misy cadre ametrahana an'izany ady hevitra zany a satria rehefa avy eo tsy maintsy anterineny zany tsy maintsy ohatran'izao zany a fa kosa za de miteny hoe tsy tokony ho iverina amin'le hoe tena copie collé a tany amin'ny ataontsika hoe 2011 sy ny transition tany alohany 2014 io copie collé io moa eny e mahazatra antsika gasy moa le copie collé a de lasa copie collé daolo ny zava-drehetra de tsy maintsy ahitsy zany zavatra zany a fa d'accord tsara hoe miahiany olona hoe move ho fizarantoerana izy tia zay ve le zavatra takinareo ny a na ny atoko monima de ny fametrahana an'le volonté politika de efa fantatra daolo hoe inona ny mahatsara ny vahoaka malagasy namana fa inona le zavatra tsy nety nataon'le mpitondra teo aloha ka tsy averina intsony mba tsy ampikrosofahana an'le firenentsika zay le volonté politika zay le dialogue politika rehefa miaka mipetraka zay rehetrarehetra zay ny fametrahana an'izay iarahana ami'ny tantana iarahana amijery mipetraka zay a de mandeha amin'izay fiodianana manakaka de samy manana programme de projet de société an'ny olona satria zay nge ny zava-dehibe amin'ny fifidianana projet de société fa tsy hoe manambola de voavidiko madagasikara satria zany mahatonga hoe io ange any anatin'ny hoe ilazana fotsiny hoe resaka corruption isan'ny critère angeza be zany mahacrédible sy transparent na fifidianana anankiray nefa ny hatra amin'izao a tsy misy compte comptable mandeha hitanao nataony ina moa ny transparency international moa rehefa reny fotsiny ange defa dikan'izay a au niveau international na eto amintsika ary defa tsy manakaka fenitra le fifitianana e satria tsy fantatra daolo ny fidiram-bolany tsirairay a sy ny nampiasana azy zay ange le izy ka maninona zany zavatra zany a no lazaintsika fa hoe zay le fifidianana teo a de karaha izay ara le izy ka misy an'izao de ahoana saloha tsy vao tsy ho gaga am'izany tsy ho gaga am'izany a fa asa fa za koa tsy kivy ary mbola tsy very fanantenana fa processus le dialogue politika zay tianao apetraka eto amin'ny firenena mbola itoy zany lay dinika toyny natao teny tsimbazaza ireny mety hoe tao arinana iny nakaiza la hevitra rehetra mivoaka tao tsimbazaza ireny a de mety tsy mametra fotoana zany nareo ao amin'le hoe ao arinany fifidianana na hoe melohan'ny faran'ny taona na hoe ao arinany faran'ny taonany mety hoe isina fionana ny lehibe hierahna ka izany mo tsy miankina amiko e tsy miankina amiko tsy miankina amin'ny antoko monima koa zany a fa miankina amin'ny fanapaha-kevitry ny rehetra ka angambany aleo tsy zano amaly an'izay fa rehefa misy zay fivoriana mahafeno an'le fepetra rehetrarehetra mahafeno an'le dinika santatra rehetrarehetra dia isy zay volavolan-kevitra zay ivoaka ao anatin'izay de rehefa mivoaka zay de ho hitantsika eo hoe inona le tetiandro mety ahazona manao an'le izy fa le famehezana an'le izy ao anatina tetiandro fotsiny zany a no heveriko hoe processus io a fa tsy azo atao anatina tetiandro zay miendrika ultime atao aminy
Ia. Fantaniko manaraka somary hiverina kely tany anatin'ny fampielezan-kevitrantsika nisy ny fandalovan'ny kandida laharana fahatelo tao an-Tanimora izay loharan'ny Poiranao anisan'ny nambarany tao ilay hoe apetraka ho distrika Tanimora izay mbola commune moa izany izy amin'izao. Manahoana ny nandraisanao an'iny? Manararoatra ihany amin'ny hoe fampiresahantsika. Eny. Raha tanterahany moa izany raha ohatra ka mipetraka ara-dalàna ny zava-drehetra ka heverina ho ara-dalàna koa ny fipetrahany izany ange heveriko ange izany fa bon mesure administrative ane izany izany ange ilay problème eto amin'ny firenentsika. Za tsy ilay fanambarany mihitsy ny an'olako bon ny ankamaroan'ny olona izay miandrandra an'izany dia misaotra azy a satria fampanantenana moa izany a ny olona koa mitady hoe fananina moa ny tsy nomena distrika tokoa ny an-Tanimora fa mesure administrative ane izany fametrahana distrikta zany a mesure administrative ohatra ny fametrahana fokotany fametrahana ny anina tsy zany hoe par voie réglementaire zany a no ametrahana an'izany fa question de volonté politique pure et simple fotsiny le izy. Ka maninona iantanimora hoe mena district de ihina no androso ve izy asa za aloha tsy mandrara azy ho tonga any an-tanindrazako a ny raha izah no anontaniana ny tsinyny kely fotsiny angambany dia hoe any anatin'ny boky izay nysoratana izy hoe mon amour de la l'amour de son amour de la patrie mosa ina le voala zany a dia lazaina eo ange dadamonjy atant que hoe miinspire azy o no tsy fantatro anjarany moa zany ny tena manazava an'izay fa voasara voaza lazainy tao anatin'la boky fa efa 45 kilômetra teo izy a dia tsy mba nanatitra na voninkazo kely ary ho an'ny olona zay ataoko hoe isan'ny vy nahitana sy angadina nanana ny fahaleovantena ny Madagasikara heveriko hoe geste symbolika be tsy ho an'ny monja roa indefo a satria ninina fandikan'ny monja roa indefo azy an'ny monja roa indefo zay fa ho an'le vahoaka zay any mipetraka any atsimo zay tena mitazona ny toeranany a dia zay fotsiny angamba fa raha mikasika an'la distrikta dia amiko zany a mesure administrative tsy voatery ny andry tsy voatery ny andry hoe vita ny atao hoe le processus électoral quelque soit zay issue mety ivoany a vao azo atao zany promesse zany fa azo ny tanterahana zany tamin'ny fotoana rehetra fa koa ho an'ny vahoaka zay miandrandra an'izany be da be ny distrikta eto amintsika 119 ahoana ny fiainan'ireo distrikta reo amin'le problème ny Madagasikara rehefa omena distrikta ve ny toerana anankiray a de mandroso izy a de foana le fahantrana de amiko hoe ilaina ny fametrahana azy a mba tsy ho ina izy tia tany lavitra andriana ary eo anatin'le hoe processus de décentralisation effective io moa ny mahagaga ke eto amintsika rehefa ilaina hoe bon mitenenina ny fédéralisme de tenena rehefa diabolizena de diabolizena fa amina firenena mandroso rehetra dia tsy maintsy miainga avy an'ny fotony io processus participatif ny fampandrosoana ny firenena zay no concept de décentralisation ou de pouvoir zany a tokony ho jerentsika eto amin'ny firenena ka ho anahy zany hoe inona no fandraisako azy a io angerany fa inona izy tia anao moa zany safidy manokana an'le hoe district fa be da be nge ny zavatra fampanantenana nolazainy ankoatra an'le district
ahoana ny fandraisana an'ireny, ny fampanantenana ho fampanantenana azy ange tsy misy ratsy, tsisy ratsy, fa inona ny vokany, ahoana ny fanatanterahana azy, ahoana ny fahatanterahana. Zay zany a no fanontaniana mipetraka amiko. Ka zaho aloha zany a iny faritra Antanimora iny a dia isan'ny faritra manan-tantara tokoa satria hatrany amin'ny fanjanahantany a, fa nateto amin'ny firenentsika koa zany a dia atao hoe manandray anjara be amin'ny tantaram-pirenena io faritra kely n'Antanimora io. Na tamin'ny fanjanahantany zany a, na tamin'ny tantara moderna zany a, na tamin'ny première république zany a, na tamin'ny deuxième république zany a, na tamin'ny fotoana rehetra dia azo lazaina hoe nanana solotena foana izy teo amin'le ataontsika hoe ny élite nationale. Raha izay no azo ilazana azy, eo amin'le hoe nanana solotena foana izy tamin'le mpandray andraikitra amin'ny raharaham-pirenena teto Madagasikara. Ka rariny tokoa raha jerena ny mahakasika any Antanimora. Fa ny fampandrosoana any Antanimora ve afaka misaraka ny fampandrosoana any Madagasikara? Zay zany ny fanontaniana mipetraka. Le resaka question administrative, amaha question administrative azy zany a dia apetrako hoe tsara zany, tokony natao zany. Za prime ministre teo a efa nanome baiko koa ny anaovana an'izany. Le procédure administrative rehetrarehetra nandehanany moa zany a zany tafala aloha, fa tsy zay ihany a, tsy Antanimora ihany a, fa ny fijerena hoe ahoana ny redistribution des zones administratives à Madagasikara. Zay zany le zavatra nojereko tamin'izay fotoana zay. Ahoana ny fametrahana an'io, ny fampitaovana an'io, le processus amin'ny ankapobeny mihitsy zany a, satria tsy ampy fotsiny ny fitenenana koa hoe asinan'izao asinan'izao a, nefany lasa zavatra babangona zany a rehefa avy eo. Ka zay zavatra zay amiko manokana tsy manana hoe zavatra fanoerana manokana an'izany a, na de hoe afaliana mitafitafy manokana mihoatra amin'izany a, fa ohatrany tokony fa ny tokony natao fotsiny angambany, tokony nampitaina tany amin'le milaza azy ho fanjakana mahefa amin'izao le izy. Zany ange zao zavatra pozitiva kokoa ry vola ravoavy zany zao ohatra ray zany nataondry président par intérim sy ny gouvernement collégial na ny ACC na ny CENI. Zany zao ny zavatra, zany zao ny zavatra pozitif satria ao anatin'ny fahefany zany. Tsy miandry proclamation ninininy zany a de tokony ho azo atao raha misy le bonne volonté. Ka ny olona moa samy manana ny laharam-pahamehany sy ny tetiandrony a sy ny communicationny a. Mbola kandida kosa ne izy, mitovy laharana amin'ny kandida rehetra, tsy tokony mbola afaka ibaiko hoe zany ve ny fanatsika azy de zany ve ia mamara-pakana ny fotoanatsika misy ve tompoko ny afatra entinao an'ny vahoaka malagasy a, indrindra ihany koa ny mpanao politika amin'izao hoe kiondalana zany a lalovan'ny firenena amin'izao fiovana fitantanana moa zany a, eo ihany koa ny hoe fisiny fifidianana teo a, misy ihany koa ilay lalana anankiray eritreretinareo miaraka amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena sy ireo ray aman-dreny samihafa ny hoe tokony hisiny dinika politika eto amin'ny firenena toko. Ina moa ny afatra farany, fa raha mihoatra amin'le zay fanontaniana zay a dia ny sahitako sahiako angamba ny sain'ny mpanao politika sy ny partie prenante hoe na ny corporatisme samihafa io zany a, na ny syndicat samihafa io a, na ny antoko politika io a, na ny association io zany, na ny coopérative io a, rehefa ho mety fikambanana ka azotsika antsoina hoe ao anatina opinion constitué anankiray eto amin'ny firenena de aoka ny zavatra ataotsika mba hisinscrire dans la durée. Zany hoe ny zavatra atao zany a mba ho soratana ao anatin'ny fomba fijery a mitompy lavitra. Za tsy miteny hoe lavitrezaka
fa mitopy lavitra izany hoe zavatra ataontsika rehetra zany a dia tokony mitopy lavitra ny fomba fijery ao anatin'ilay fandraisana fahanapaha-kevitra zay ataontsika zao zay zany a fa raha ohatra ka hoe zavatra nytombotrezaka foana no jerentsika maso zany a dia everina hoe tsy afaka anarana n'ilay firenena tsika arak'izay tokony anarenana azy ka manoloana n'la zava-misy ankehitriny a ninoninona ny zavatra mitranga dia mieritreritra ny tenako hoe misy processus eto amin'ny firenena fanarenam-pirenena ny zavatra atao a tsy vao androany ny tenenana an'izany a dia ny zavatra mipaiko zany a dia ny fahitana ao anatin'ny fanompazana lavitra zay fomba fijery zay hoe zao ny tokony lalana araha n'ity firenentsika tia mba hahatonga atsika anarina azy satria raha mitohy tokoa nge zao asa moa ny fahitantsika azy hoe raha mitohy zao a fa za de mahita hoe raha afaka dimy taona dia na ny mpandraha eto amintsika mialatsiny amin'ny teny an'izany ohatra hoe na ny mpandraha omby mety fa tsy hotsika gasy ange afaka dimy taona no andraha omby eto amintsika na zavatra ohatran'izany fa mety efa tsy hananomby tsony ny gasy ohatra ny tanytsika ny zavatra maro samihafa ka ny fanarenana ny fanamafisana ny ataotsika hoe ny mbola fahefana nanatsika vahoaka ananatsika malagasy hitondra sy anarina nyity firenentsika ty zay a de tokony ho amafisina zay a amin'ny alalan'ny fifanantonana amin'ny alalan'ny ady hevitra amin'ny alalan'ny dialoga ary zah moa de mbola mampirisika foana ny hoe tokony anana fomba fijery pozitif atsika zany a ao anatin'ny fametrahana an'izany dialoga politika eto amin'ny firenena zany makasitraka makatela andriamatoa prime ministre Monja Roindefo filoha national ny antoko monument zay nitondra ny fijerin'ny antoko ny fiainam-pirenena ary ny tokony andeha zotra zany andehanan'ny firenena amin'izao hoe vanim-potoana 23 izao a ankasitrahany ianao napetrany ny fandaharana ankariary tamin'ity sabotsy 25 novembre ity a de saotra be dia be nafohy fotoana nafohy andro a ny resaka teto a ary napita ny hevitra ho an'ny vahoaka malagasy tompoko a de ankasitrahana ihany ko ny mpijery zay nanaraka hatramin'ny farany ny fandaharantsika isaorana etiko ny teknisiana zay napita ny sary sy ny feo a tany an-tokantrano a ny fandaharantsika izay azonao arahana manontolo ao anatin'ny YouTube MaTV direct iverina ihany ko a eto amin'ny MaTV amin'ny latsinainy ho avy zao a amin'ny 10:00 maraina ny fandaharana ankariary dia mametraka ny veloma mandra-piona amin'ny sabotsy toy izao indray tompoko veloma